Tsimbula tafarna tamin'ny zao ny toekarena malagasy amin'ny vola mitentina 7.7 miliara dolara ilay Madagasikara anarenana ny toekarena mbola ny 1.6 miliara dolara ihany no eo ampelatanana amin'izao hoy ny ministry ny vola. Tsy maintsy vita mialoha amin'ny farany titoana ity no dita tao amin'ny orinasa Jirama ny governoran'ny Banky Foibeny Madagasikara. Tsy maintsy ihany koa ny fanampiana ara-bola omena ny Jirama ho izy. Faletrany miarabantsika any an-tokantrano manaraka tapa-baovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Falamitsika ny tokantranontsika anisan'ny mpanifampalanam-baovao amin'ny tialina ity ao anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany. Basirota amin'ireo lasan'ny dalo nandritry ny fanafihana ny tombony izandary tao be fotaka no fampelatana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ary olona fito ihany koa no efa voasambotra tamin'ireo nanafika ny tombony izandary ireo hoy ny tatitry ny izandary marim-pirenena. Ary farany dia olona 240 no maty vokatry ny lozam-bifamovoizana fifandonana nisy teo amin'ny fiarabe mpitatitra olona sy kamion iray tao Frantsa, efatra kosa no maratra mafy. Vaovao mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana avy hatrany, olona fito no voasambotra tamin'ireo nanafika ny tombony izandary tao be fotaka ny herinandro lasa teo raha nitatitry ny izandary marim-pirenena. Basy roa tamin'ireo lasan'ny dalo nandrindra ny fanafihana ny tombony zandarimari tao be fotaka ihany koa no efa ampelatana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny talian'ny filaminana sy ny fikarom-baovao eo anivon'ny zandarimari pirenena. Mbola mitohy arak'izany ny fikaroana ireo dalo ambiny. Mikanandre Bolaza ary fidirako tomanala. Efa nisy tamin'ireo fitaovam-piadinana lain'ireo dalo nandritry ny fanafihana izy ireo ny kazierin'ny zandarimari pirenena tao be fotaka no efa ampelatanan'ny zandarimari amin'izao fotoana izao. Ary efa misy ihany koa ireo voasambotra ahina ho tomponantoka tamin'ny fanafihana raha ny nambarany italeny ny filaminana sy ny fikaroam-baovao eo anivon'ny zandarimari pirenena. Misy a PA anankiroa zany zao no tafaverina. Ahoana no tafaverina n'io PA io a? Io zany dia fiara-miasa amin'ny fokon'olona n'olobe moa zany lonaka notable ao tanàna dia renseignement. Zay zany no nafahana namerina n'io basy io ary mbola mitohy hatramintsika zao miteny zao. Mbola mitohy zany io fiara-miasa fitrandrana renseignement akoatra ny action ataon'ny élément mandeha tongotra. Dia misy olona fito zany a efa voasambotra. Mandeha moa zany ny famotorana sy fanadiadiana satria reo olonareo a mety ho isany nanao an'le fanafihana ny tanàna ny befotaka sy fanafihana ny kazerina ny befotaka. Nanamafy ny jeneraly Antony fa tsy hijanona ny hetsika fahalemana any amin'ity faritra ity raha tsy miverina amin'ny laoniny tanteraka ny fandriam-pahalemana. Fa tsy maintsy vita mialoha ny faran'ny titoana ity no dita tao amin'ny orinasa Jirama hoy ny governoran'ny Banky Foibeny Madagasikara. Efa mandeha amin'izao ny fanavaozana rehetra jerena ao anatin'ny odita avokoa ny mikasika ny fomba fitantanana ny fanomezana ireo tolobidy samihafa ary ny mikasika ireo fifanarahana nataon'ny Jirama hatramin'izay. Ankoatra izay ihany koa tsy maintsy ahena ihany koa ny fanampiana ara-bola mitentina 7.7 miliara ariary omen'ny fanjakana ny Jirama isan-taona hoy ny governoran'ny Banky Foibe. Mampitina Andriambolola sy Omekaranevitsonina. Voarakitra anatin'ny drafim-panarenana ny orinasa Jirama ny fanaovana ny odita no sokajiny komite manokana napetraka ho laharam-pamehana ny fanatanterana izany mialoha ny fanomboan'ireo tetikasa fanatsarana sy fananganana fotodrafitrasa vaovao. Efa nanomboka io odita io ary tsy maintsy vitaina mialoha ny farany taona hoy ny governoran'ny Banky Foibe. Tsy maintsy jerena avokoa ny mikasika ny fitantanana sy ny fifanarahana rehetra. Ankoatra izay tsy maintsy ahena ihany koa ny fanampiana ara-bola omena ny Jirama. Ny mikasika ny Jirama manokana zany a dia nametraka rafitra manokana ihany koa satria fantatsika ny avesatra izy io a ny fitondram-panjakana amin'ny fanarahana an'izy io. Dia misy zany a comité de pilotage zay rahana ministra sy avy any amin'ny présidence ary ny amin'ny banque centrale manaraka ny plan de redressement ny Jirama etafiditra ao anatin'io tokoa io resaka fanaovana l'audit io a. Raha ny fotoana tokony anaovana azy zany a dia efa mandeha izy araka nylazay ministra ary efa tokony fifarana alohan'ny farantaona. Fa tsy ndriko ihany, tsy io ihany ny problème ny Jirama. Raha io a problème ny resaka fournisseur sy ny contrat zay ingenieur ny atany anoloana zay dia ho hitantsika araka ny audita fa mbola maromaro ihany koa ny
Sehatra izany izay tokony jerena ampiakarina ny JIRAMA. Efa voarakitra anatin'ny tetibolam-panjakana na sipantsiana 5.8 sy ny volavolan-dalàna ny tetibolam-panjakana 5.8 ny fampianana ny 47 miliara ariary fanampiana laboly omena ny JIRAMA isan-taona. Fepetra takindro mpamatsy vola azony Madagasikara fanampiana ihany koa izany. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ny drafim-panarenana ny JIRAMA ihany koa hoiatrany fanazavana ny fametrahana ireo vondrona mpiarerinaratra vaovao amin'ny faritra maro izay hafana mampiena ny delestage. Ny tontolon'ny toekarena kosa tsy mbola tafanatra amin'izao ny toekarenam-pirenena ka tsy hafan'ny fanjakana mahaleo tena amin'ny famatsiana ireo tetika asa mpampandrosoana. Efa niverina kosa nefa ny fatokisan'ireo mpamantsy vola vahiny any Madagasikara izay efa samy laza ny hanome fanampiana ho amin'ny taona 5.8 raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Mbola mila vola mitentina 3.1 miliara dolara ny Madagasikara hiantohana ny fampandrosoana sy ny fanarenana sehatra ny toekarena, hoy ny ministry ny vola androany Mamitina Rebolol Omega Ranevitsaonina. Vola mitentina 4.7 miliara dolara no ilay Madagasikara narenana ny toekarena sy ny sosialy ao anatin'ny fataona. Atreto ny 4.9 miliara dolara amin'io no ifantanana. Tsy maintsy mitady fanohanana amin'ireo mpiara-miombonantoka ara teknika sy ara-bola amin'ny Madagasikara ahafahana miantoka ny fanarenana ny firenena, hoy ny ministry ny vola. Fepetra takindro mpamatsy vola nefa nisy ny fanovana izay miompana amin'ny fomba fandanipolam-panjakana sy ny fampidiraketra. Tena naseho tany. Tena hoe fahavononana Madagasikara aho anao amin'ity reforma ity, satria aza adino fa ny reforma kely anankiray dia misauve 2 million de vie de malgache zay. Zay zany a tokony tsapatsika zay, ary ahafahan'ny olona ihany koa malagasy rehefa misy reforma anankiray na dia bitsika aza vita aho a mba miafahan'ny olona ihany koa mba mirealize mety ho raiviny nofinofiny ao anatin'izay. Fa zava-dehibe mihitsy a ny fanaovana an'izay reforma zay, ary zay engagement zay no nentinay hoe tsy maintsy atao ny reforma, na misy ny mpanakatsakana na tsy misy zany, tsy maintsy atao ny reforma. Fa zavatra ilain'ny Madagasikara zany a irana amin'izao situation misy antsika izao, fa raha vao tsy manao an'ilay reforma tsika tsy misy environnement ekonomika azo iaina aneto. Paikady ampiasain'ny fanjakana malagasy andresena lahatra ireo mpamatsy vola ny drafim-pampandrosoana nasionalina ny PND. Efa miverina nefa amin'izao hifatokisan'ny mpamatsy vola ny Madagasikara io raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Et c'est ça qu'on essayait de faire, c'était de s'assurer que les capitales se rendent compte que Madagascar a des besoins, Madagascar a un plan, et dès lors, il ne faut pas oublier Madagascar quand on prépare son budget d'aide au développement. Et c'est un peu la garantie que nous avons reçue, je pense, durant cette réunion, au vu de la présentation et des réactions des représentants. Cela nous permet maintenant de partir de façon un peu plus sereine vers la préparation de cette conférence de Paris, qui, là, aura des engagements financiers bien concrets, bien précis. Ce qui sera très important d'ici là, c'est aussi d'avoir des résultats vraiment et de s'assurer que les réformes pour lesquelles le gouvernement se sont engagé délivrent des premiers résultats très concrets et visibles. Avant tout, visibles pour les Malgaches. C'est pas visible pour les PTF, c'est important, mais surtout visible pour les Malgaches. C'est ça qui compte pour nous. Mbola voadingana kely no vitan'i Madagasikara amin'ny fanarenana ny toekarena ho iatrahan'ny banky iraisam-pirenena. Ankoatra ny ezaka nataon'ny fanjakana malagasy, nanampy izay ny fanohanan'ireo mpiara-miombonantoka toy ny vondrona eropeana, ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana, ny AFD ary ny banky iraisam-pirenena. Nanao tatitry ny fivoriana rapotoana ny FMI sy ny banky iraisam-pirenena izay nandraisan'ny Madagasikara anjara androany ny delegasiona malagasy nanatrika izany tany Lima. Fa sahirana ara-bola avokoa amin'izao ny distrika rehetra manerana ny nosy ny vokatry ny fiakinan-doha amin'ny governemanta, hoy ny filoalevitry ny antenin'ny miram-pirenena avy any Mahajanga Jojon. Tsy tokony hiantry ny ministera isantsokajiny distrika amin'ny fitantanana hoe ny fanazavan'ny filoalevitry ny antenin'ny miram-pirenena avy any Mahajanga io tokony io averina anatin'ny tetibolam-panjakana 5.8 ihany koa ny tetibola ho an'ny distrika, ary tokony ampiakarina 2 miliara ariary isaky ny distrika tsirairay raha toka 300 tapitrisa ariary. Izany teo aloha raha ny sosikevin'ny Sorabarjona Rivona Jenarjona. Anana anjara amin'ny tetibola ihany koa ny solombavam-bahoaka amin'ny mampikambana ao anatin'ny fitantanana ny distrika azy, ary tsy ankindoha amin'ny fanjakana foibe ny tetibola na ho an'ny ben'ny tanàna na ny distrika raha ny sosikevitry Jean. Isan'ny naroso ny filoalevitry ny antenin'ny miram-pirenena avy any Mahajanga ny volavolan-dalàna mikasika ny tetibolan'ny distrika ary tokony ampidirina ao anatin'ny tetibolam-panjakana 5.8.
Le CLD Tamina Doudjavoun, moi, 302 millions. Ka nous ni Fakaranjava Tamzao, les 302 millions Tamzani, Diana nos propositions de loi ni Tenaku n'attend 2 milliards. C'était inanyantou. Nyantou des eaux, les 2 milliards à ti, am député, ni président. Fa membre nat nous avata iwe on chef de service rite district anakray what député et président trésorier ni chef de district membre ni commandant gendarmerie ni maire rite fartani ni chef de service rite tanana iwa donc membre am CLD. Tsy manana tetibola intsony distrika hatramin'ny fitantanana ny filoteloha Marika Ravalomanana. Raha toka 300 tapitrisa ariary ny tetibola ho an'ny distrika teo aloha, hoy ny filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena avy any Mahajanga. Tokony ampiakarina hatrany amin'ny 2 miliara ariary anefa izany noho ny fahabetsahan'ny volamivoaka eo anivon'ny distrika. Mbola etsy Tsimbazazatra ny hiova tanteraka ny fandaharam-potoana eny amin'ny antenimiera-pirenena manomboka ny alatsinainy izao raha nitapaka nandritry ny fivorian'ny mpiramaharitra androany hoy ny kestiora voalohany. Tsy maintsy vitainina mialohany 27 oktobra izao matso fifitanana ny solotena ny anteny miranam-pirenena eo anivon'ny vomera maleo tena misahana ny fifitanana na ny seni araka ny taratasy voarainy ny filohany anteny miranam-pirenena androany mbola ivory indray arak'izany ny filohan'ny komisiona ny alatsinainy ho avy izao amin'ny fanovana ny fandaharam-potoana raha nambara ny siteny randrena solonaiko zora parjaona rivo randrena arjaona. Et tamara ina temo izay vona hazo taratasy avy any amin'ny senita kehitriny izany dia taoria izay dia nisy fivorian'ny bureau permanent dia tapaka izany fa amin'ny latsinainy izao misy conférence de président dia misy izany fiovana hors du jour satria tsy maintsy misy ny élection izay solotenanay any amin'ny seni araka ny lalàna. Mazava ho azy tsy maintsy vitaina alohan'le 29 lay izy satria le araka ny fantatsika le 29 no ipetsara ny kambana vaovao ao amin'ny seni. Tsy misy ny fepetra manokana amin'ny filatsakovidiana ho an'ny solomavam-bahoaka ary afaka milatsaka ho kandida avokoa ny depute rehetra. Ny depute rehetra manana zo afaka milatsaka. Eo amin'ny vaovaon'ny fiarahamonina kosa indray mitondra valiteny mikasika ilay fanolanana atany amin'ny fokontany androbe androany misolovavan'ny fiangonana FLM. Ny ampahany tany any no nalain'ny fiangonana FLM tamin'ny fanjakana ary azon'izy ireo izany taoriny ny akaranyraraha teny amin'ny fitsaranana hoy ny fanazavan'ny mpisolovavan'ny FLM 8 amin'ny tany iray hektara ihany izany ny raza kosa ny solovam-bahoaka tao amin'ny boribory tany fahadimy fa io tany tsy merefy 8 hektara io mihitsy no tokony anorenina EPP ho an'ny mpianatra eny an-toerana. Mitatitra ny vaovao izy orabarijaona eo amin'ny sarin'ny rivo randrinarijaona. Efa niakatra fitsarana intelo ny raharaha ny fanolana ny fokontany sy ny fokon'olona ao Andrioibe sy ny FLM raha nambarany mpisolovava. Ny filankevim-panjakana no nanapaka ny didy ary azon'ny FLM tamin'izay. Mirefetra any amin'ny 1.7 hektara ary 5.5 sentiara ny tany ka ny 8.5 ara amin'ny tany no azon'ny FLM. Tany panjakana mitondra ny anarana hoe concours agricole. Io tany panjakana io a de mirefy 1 hectare 48 ara 19 sentiara fa ny ampahatany nangatahany lote fiangonana loteranina de 68 ara zany hoe io tany amina hektara fa nangatahanay 68 ara de nomendry fanjakana anay zay 68 ara zany nanao fanohanana ry zareo tany amin'ny fitsarana intermetona lavi ny fitsarana ny fanohanana ary tianay mariana tsara fa araka ny fanazavana teo hoe rehefa mangataka tany mpanjakana ianao a de misy ny fidinan'ny fanjakana eny an-toerana manao an'ilay fijerena ifotiny reo olona ireo araka ti asehoko anareo ty le procès verbal de descente nanao sony ara-dalàna mihitsy ireo olona ireo.
antokona mpanao fanatanjahantena ao amin'ny fokontany no mitakiny azona an-tany raha nambarany filohan'ny synodam-paritany ny fiangonana FLM laza kosa nefa ny solombavahoaka ny boriborytany fahadimy fa efa io tany valo ambin'ny polo ara io ihany sisa no mbola azo alaina amin'ny fanjakana ary amin'io tany io ihany koa no ametrana ny EPP ho an'ny mpianatra efa nisy ihany koa ny fionany solombavahoaka tamin'ny prime ministra mikasika ity raharaha ity raha ny nambarany rehetrany dia apotranay io a le EPP atao anaovany EPP io zay voalohany faharoa le terraina baolina io a le réhabilitation io de efa hitatsika io a le terraina baolina fahatelo a io terrain io a de io le terrain io mihitsy a ity zao le propriété finoana zay aveko fa tamin'ny mpanjakana fa misy ala disposition ny loterianna de io mihitsy io a le terraina baolina nalainy a de ato ny tsampoko tany de nahoana ary a raha lazaina fa tsy mahazo mangataka ny fokontany nesoko le tranofokontany de io mihitsy l izy fa telo manarakaraka zay anaky dimy enina nangataka n'io tany io tamin'ny 63 a 85 ary 2004 de ny fokontany nangataka azy fa hoe tsy mahazo mangataka ny fokontany amin'ny lalàna fa nany kommune de navoizana 2004 fa 85 nyny fiangonana letoriana ka 2003 Suivez dans son intégralité la grande soirée traditionnelle du CEDS sur TV Plus Madagascar ce dimanche 25 octobre à 15h. Araka nanarantsika azy teo ihany koa dia ny alady ho avy zao no anarantsika iny alipandizana izay nampitondraina ny anarany hoe la grande soirée du CEDS iny eto amin'ny TV Plus Madagascar amin'ny 3 tolakandro. Vao ny fanabeazana kosa iraisina amin'ny fomba ofisialy amin'ny faran'ity taona ity ireo mpampianatra FRAM avoaray ho mpiasa mpanjakana raha nambarany amin'ny sisy ny fanabeazam-pirenena. Mbola eo am-pandinihana ireo fitarainana voaray makasika ireo mpampianatra FRAM tafiditra ao anatin'ny litra vonjy maika ny ministera amin'izao fotoana izao hodiniana tsirairay ireo fitarainana ireo ahafahana mametraka ny fangaranandry eo amin'ny sehatry ny fanabeazana hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena namoaka litra raikitra ihany koa ny ministera aoriany ny fandinihana ireo fitarainana ireo fanadiadiny anitra rahalalarosoa misarina fetra andriamananjara. Tafiditra ao anatin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana ny fandraisana mpampianatra FRAM ho mpiasam-panjakana raha ny nambara ministry ny fanabeazam-pirenena. Mampirisika ny iray aman-dreny ampianajanaka sady mampiaina ny vola alohan'izy ireo ihany koa izany. Ny farana tamin'ny 5 oktobra teo ny fandraisana ny fitarainana momba ny fandraisana mpampianatra FRAM ho mpiasam-panjakana amin'nyity taona ity. Misy 500,000 ireo fitarainana voaray. Miompana amin'ny fisiny ny anarana tsy tokony ho tafiditra ao anatin'ny lisitra vonjy maika ny ankamaroany ireo fitarainana ireo. Misy ihany koa ireo manolotra anarana mahafeno ny fepetra takiny anefa tsy tafiditra anaty lisitra. Dia any amin'ny farany volana novambra any hoany a vo fitatahorana traitement any doléance rehetra dia misy ny atao hoe liste définitive. Eo amin'io liste définitive io a no amaranana ny lista rehetra dia mahafaka mizara ny contratsika any amin'ny farantaona any a ho an'ireo 10,000 recruté amin'ity taona ity. Mbola isy ny fandraisana mpampianatra FRAM ho mpiasam-panjakana amin'ny taona ho avy mbola tsy voafaritra aloha hatreto ny isany. Miankina amin'ny fanekena ny volavolana tetibolana tolotry ny ministera ho an'ny lalàna mifeny tetibolana sy mpanitsiana mantsy no hamaritana izany hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Fa mbola tsy tanteraka ny tanjona fametrahana ny vehivavy ao amin'ny lafiny fitantanana eto Madagasikara hoy ireo vehivavy malagasy nandrainjara tamin'ny loham-pariandasy nampivoarana ny fiaramiasan'ny lahy sy ny vavy ny tanterahana tany Beijing ny taona 5,700. Raha efa misasaka ny fitantanana eo amin'ny lahy sy ny vavy ho an'ireo firenena sasany nandrainjara tamin'ny fionana lehibe io dia mbola lavitra izany raha ho an'ny eto Madagasikara. Mila manao ezaka amin'ny ampitoviana ny isan'ny mpitantana lahy sy ny vavy ny fanjakana malagasy hoy ireo nandrainjara tamin'ny olobary andasy natao tao Beijing io izay notoloran'ny firenena mikambana amboara androany noho ny ezaka efa vitan'izy ireo. Antiaralala sosy fetra andriamananjara. Manoana ny fitoviana eo amin'ny lasin'ny vavy ary manokana tetibola ho an'io sehatra io ny firenena mikambana.
Natao anampiana ny vehivavy ho samandray andraikitra sy hitondra anjara briky ary anana ny toerany eo amin'ny lafiny fampandrosoana izany. Ho an'ny firenena mikambana manokana zany misy ireo antsoina hoe point foco genre. Izy ireo zany no miara-miasa amin'ny gouvernementa, miara-miasa ihany koa amin'ny atao hoe fiarahamonim-pirenena, ireo fikambanana maro samihafa eo amin'izay le hoe fametrahana ny anjara andraikitry ny vehivavy eo amin'ny fampandrosoana izay. Amin'ny sehatra maro moa zany dia misy ny sehatra ara-politika, misy ny sehatra ara-toekarena, misy ihany koa ireo vehivavy zany izay mbola entanina mihitsy. Anisan'ny hetsika natao anentanana ny vehivavy hisokatra amin'ny asa fampandrosoana sy ny fitantanana ny lobary andasy ny taterana tany Beijing ny taona 5/17. Nandefa solotena tamin'ny hetsika i Madagasikara ary notsongaina tamin'ny sehatra maro samihafa izy ireo. Izy izany tamin'ny solotena nandeha tany Beijing tamin'ny 1995 dia izahay efa nanomana talohan'ny fandehanana tany. Dia nandeha tany amin'ilay fivoriana tany ary mbola nanohy ny asa tao aoriana ny fandehanana tany. Dia nisy izany ny solotenam-panjakana fa nisy koa ny solotenan'ny société civile ary nahazo anjara tamin'izany ny fiangonana. Dia tao anatin'ny délégation ny fiangonana zany tamin'ny alalan'ny FFKM tamin'izany fotoana izany no nanendrena anay vehivavy andeha tamin'io fivoriana io sy nikarakara an'ireo zavatra rehetrareo. Araka nyvoalaza teo moa dia nitanjona tratrarina dia hoe fiaraha-miasa ny lehilahy sy ny vehivavy eo amin'ny sehatra rehetra, eo amin'ny sehatra rehetra. Na teo aza ny ezaka sy ny lesona noraisina nandritra ny conférence de Beijing, mbola tsy tanteraka eto Madagasikara ny fiaraha-miasa sy ny fiaraha-mitantana eo amin'ny lahy sy ny vavy. Hoy hatranyireo nanaraka fiofanina nandritra io lobary andasy io. Eo amin'ny fanjakana malagasy izany le taratra an'izay miraleta izay mbola tsy hita satria ny firenena rehetra raha vao nanaoso ny anio déclaration de Beijing io dia ny zavatra nataony voalohany dia tonga dia atsasa Manila daholo na ny vehivavy ministra na ny vehivavy parlementaire. Ho fankasitrahana ny dingany efa vitan'izy ireo notolorany firenena mikambana amboara androany ireo vehivavy malagasy nandray anjara sy nihatrika ny fanofanana no tanterana tany Beijing ny taona 5/17. Fahazandahary sy polisy ary polisy munisipaly misy 5/10 no nahazo fampiofanana na manokana mikasika fitandrona filaminana avy amin'ny fanjakana frantsay. Aparetaka manerana ny nosy ireo mpitandro ny filaminana nahazo fiofanana ireo ampitany tsaiky efany any amin'ireo mpitarika isan-tsokajiny raha nambarany jeneraly Manjakavelo Leonard komandin'ny fampiofanana avy eo anivon'ny GSIS ifatohan'ny andraikitry izy ireo ny famongorana ny tsy fandriam-pahalemana anahitana ny fanafihan-jiolona mitam-piadiana ny fanakanan-dalana eny anivon'ireny lalam-pirenena ireny ary ny asan-dala ihany koa. Mikandrembolaza sy Ivra Sata. Mahazo tsiny hatrany ny mpitandro ny filaminana isaky ny misy fanafihana mitranga ka tsy tratran'izy ireo raha nambara ny komandy ny fampiofanana manokana eo anivon'ny GSIS, ny CFUM, ny CSI ary ny CRFDC. Nambarany ity manamboninahitra ity anefa fa manana ny traikefa ny mpitandro ny filaminana fa ny fitaovana ampiasaina no tsy ampy. Antony nanomezana ny fampiofanana azy ireo ary manamboninahitra frantsay mihitsy no napetraka isanan'izany. Manaraka ny toetrandro moa zany izy satria le zavatra nitranga teo aloha zany raisina ho lesina le zavatra nitranga tao anivon'ny asa zany io zay zavatra nitranga ohatra hoe tany tsaiko amin'ny rehetra any raisina any zay raisina ho lesina dia hosoroana hoe ahoana fomba hisoroana an'ireny amin'ny fanatanterahana ny asa reto olona reto sy ireo namany zay efa navita teo aloha dia mbo afektena amin'ny toerana ahafahany mampita an'izay fahalalana izay mba mita an'ilay fahalalana dia mbo ho tsaratsara kokoa izany ny fahaiza manao an'la polisy zandarma any amin'ny toerana misy azy rehefa avy eo hialana amin'ireny zavatra mitranga be dehibe ireny izany. Tapitrandroany ny fampiofanana nomena ireo mpitandro ny filaminana ireo ary nisy ny maripahaizana nomena azy ireo. Lafim-baovao afatanteraka kosa voalohany no nisiny tsena be ny teknolojia vaovao mikasika ny fifandraisana atety Madagasikara izay nanomboka androany tetsy ny kalitana.
Ny azahoany rehetra ny vaovao ara-potoana sy aingana no fanampy apetraka tamin'ity tsenabe ny teknolojia. Vaovao mikasika ny fifandraisana ity fitaovana vaovao avohitra amin'ity etsika ity moa ny fakana sary amin'ny alalan'ny drona raha nambara ny mpitantana ny tsenambe ahatra telo andro ity tsenaben'ny teknolojia vaovao mikasika fifandraisana ity ka tsy faran'izany raha tsy ny 25 oktobra ho avy izao mikerandeha molilaza ivarasada. Efa mahazo laka eo amin'ny fiainan'ny malagasy ankehitriny ny teknolojia vaovao amin'ny fifandraisana. Hatramin'izay anefa tsy mbola nisy ny hetsika manokana mikasika ity fifandraisana amin'ny teknolojia vaovao ity. Tamin'ity taona ity, samba no nisy ny tsena be ny teknolojia vaovao mikasika ny fifandraisana teto Madagasikara. Mampiroborobo ny tontolon'ny teknolojia avolenta ary sehatra anisan'ny tiana hivoatra ary fantatray fa hitondra fampandrosoana ho an'ny firenentsika. Mombamomba ny drone ohatra dia ny resaka audiovisuel koa ao anatin'izay koa ny resaka formation, izany hoe misy olona ho avy eo hitondra sy hizarany trakefany izay mahatonga anazy ohatra hoe olo malaza ao anatin'io sehatra io. Ny resaka accès à la formation izany tena tokony hivoatra ary ty hetsika ity izany ny anisany hoe hitondra an'izay fiovahana izay. Androany nanomboka ty hetsika ity ary tsy hifanana ratsy ny 25 oktobra ho avy izao etsy amin'ny Carlton Anosy. Faraka nefa nampahafantarinantsika nanomboka omaly dia ny sabotsy iraika amin'ny 30 oktobra ho avy izao no raisina amin'ny fomba manetriketrika atoliary i Joseph Kopikolehany Kwiky. Lanona be tsy fahita no atolotra ny tananany toliary sy ny sabotsy amin'ny 30 oktobra ho avy izao mandritra ny fandraisana ny Joseph Kopikole Kwiky ankoatra ny nazahoany Joseph fa ny loka coup de cœur du public moa dia fanindran-dalana ihany koa ny fankalazana ny fahadimampivolo taona ny rany Josilito Kwiky izany amin'ity taona ity nampanantena arak'izany solotena amin'ny faritra tsy mandrehitra manao fa hafana ny lanonana miaraka ampony toliary sy ny sabotsy araika amin'ny 30 oktobra ho avy izao fanadidina. Lanonana mafana sady tsy fahita no atolotra ny vahoakany toliary mandritra ny fandraisana ny Joseph Kopikole Kwiky ny iraika amby 30 oktobra izao. Isan'ny mifarimbina na ny faritra na ny fikambana ny zanaky toliary amin'ny fametrahana ity andro ity ho andro manan-tantara. Feno 50 taona ny nandray ny maha-artista ny Kwiky amin'ity 2015 ity ary faharoa dia ny fahazahoany Josepha ny Kopikole izay tsy izany nalaina tahaka fa mbola i Kwiky izay samy artista nivoaka avy ao anatin'ny faritra ihany no nahitana an'ireo artista roa ireo ka nohon'izay fisian'izay fifanandrifiasan'ny zavatra izay dia misy fanamarihana an'izay zavatra izay tsy maintsy atao any amin'ny faritra atsimandrefana izay ataoko hoe lehiben'ny faritany rehetra ao anatin'ny provinsyn'ny Tuiliara ihany ny any atsimandrefana dia any no anovantsika seho miavaka iarahan'izy roa izay atao amin'ny étoile de mer ny 31 ny alin'io 31 ihany. Nijoro ary nanambara ny fanohanany an'i Joseph Kopikole Kwiky ihany koa ireo mpanakanto toliary ka antony andraisan'izy ireo anjara amin'ny hetsika isan'izany Princia. Solotenan'ny artista baka toliara dia manentana ny vahoakan'ny toliara iaby ho avy hagnotro ny fiavian'ny Kopikole Kwiky toliara. Dia manentana antsika iaby koa ho avy amin'ny soirée atao amin'ny étoile de mer amin'ny 31 oktobra io. Dia maro izany artista ho avy ao fa manentana antsika ho avy rolahy. Isan'ny solotenan'ny mpanakanto manohana an'i Joseph amin'izao fandraisana izao ihany koa i Fierson. Miantso ny vahoaka ny toliara araka izany i Fierson, hiara hilanonana sy hiara hifety ny sabotsy iraika amin'ny 30 oktobra izao. Mahafinaritra be zany le zavatra ataon'ny TV polisy zany dia hitanay zany iabiaby izay nanao zay tokony hoe fanentanany Kopikoleny abiaby dia izahay koa zany finaritra zahay artista toliara zany hoe sy mihoetra tanay koa le tena mampafana ny Kopikoleny Kwikyo any antoliara zany dia izahay solotenany artista namanay toliara iabiaby zany zahay hanotrona ny Kopikoleny Kwiky zany any dia mba tokony hoe hitongava iaby vahoaka ny toliara. Fa manambahiny ihany koa ny sampany fampahalalam-baovao amin'ny tianina ity tsy iza akory izany fa Israel miarabanao artoka sy fianiko miaraba fitiavana miaraba anjaka dia miaraba mpitsery ihany koa.
Efa tao anatin'ny andro maromaro izay nanarantsika teto amin'ny TV Plus Madagasikara ny fandarana over the top nanao ahoana ny akony izay fandarana vaovao be izay. Ie, tena vaovao be tokoa. Tantara kely aloha izany le satria hoe ny ako ny anontaniny fitiavana. Tantara kely za tsy ao anatin'ireny hoe Facebook sy ohatr'izay ireny tsy manao an'ireny aho fa eno ihany zany le izy rehefa miresaka atao mpiara-miasa rehefa le miadihevitra zany hoe mba hanao concepta vaovao dia eno ihany le fangatahan'ny olona any anatiny a sy ny an-dalana rehetra eny hoe any anaty bus eny an-tsena hoe tokony mba akidonadona indray mba zavatra extrema mba zavatra shoky indray zany nangatahany mpijery amin'le télé-réalité izay ny tena mbola tsisy eto Madagasikara dia navoaka moa iny ny over the top izay tena natao hoe tsotra be le izy satria bras de fer no atao bras de fer ny atao a nefa ho entina amin'ny matéléréalité sadaikatra ihany nanomboka anazy tamin'ny voalohany satria hoe ho zakan'olona ve ijery an'le bras de fer fa noho ny aveo a amin'izao fotoana izao ataoko hoe efa herinandro izay no nandehanany a herinandro mahery a dia betsaka no afa-po mifanerasera eny an-tsena hitantsika raha nanaraka tsika izao tamin'ny sabotsy teo nisy rekapy a dia hita ny any amin'ny faritra rehetra izay nataony mpanao gazety ny TV Plus ny mpiara-miasa amin'ny TV Plus a ny any amin'ny faritra liana hoe mba asio aty aminay ny eny an-dalana rehetra eny izay mifanerasera dia efa bras de fer izao malaza ny any an-trano izay tsindrina eto ny ankizy kely a mila mikotrana kely aloha izay vao manao bras de fer dia ankizy samy ankizy ny manao bras de fer fa atapaka io vao ohatr'izay efa mila mikotrana tsara na izanona jany ary tsisy mampatahotra ao anatin'ilay izy fa afa-po izay izany ny amehezana an'ilay izy satria nanome fialam-boly vaovao a hojerena amin'ny fahita lavitra nefa mba afaka ataon'ny mpianakavy a mpinamana ivelan'ny fahita lavitra koa satria dia hita mandehandehany izany dia hita hoe malaza zao ny bras de fer e maro dia maro ihany koa tampanrentsara moa zany Israel ny efa nangataka sandy hoe aiza misy revanche ovina ny revanche manaraka fa zah moa zany mbola amin'ny fotoana manaraka ny anontaniko angamba dia hoe aiza ho aiza ny fisotry ny fananana zany a amin'izao fotoana izao a ny fananana mandeha amin'ny fahita lavitra teo plus manaraka. Ya, amin'ny fahita lavitra zany a toy an'ilay izy teo ihany hoe ny akony a vao nanao appel candidature na hoe ny antso a dia maro ilay tonga nysoratra anarana dia izay foana moa izany ilay fanamby sy fanajana homen'ny TV Plus a ireo izay tonga mamaly ny antso hoe mba mandeha amin'ny fahita lavitra avokoa. Amin'izao fotoana izao izany tsika mandeha aorinan'ny fahita lavitra aorinan'ny vaovao amin'ny teny malagasy foana moa ny over the top dia mbola ao anatin'ny éliminatoire izany tsika amin'izao izany hoe fifanitsanana nataon'ireo rehetra ny soratra anarana izay no omeny eto amin'ny TV Plus amin'izao aloha izany a amin'ny fahita lavitra no ahitantsika an'izay izany hoe any amin'ilay diffusion izany a mbola eo amin'ilay éliminatoire aloha izany ny étape. Fa izaza kosa ny hoe fandaharam-potoana ho amin'ny rapitso ho an'ireo mpandrehanjara. Ie, ho an'ny rapitso izany a raha hoe izay ny any amin'ny diffusion hoe mbola éliminatoire a dia aty amin'ny resaka tournage indray izany tsika dia rapitso no fotoana amin'ny valora maraina ho an'ireo rehetra izay tafakatra tamin'iny a éliminatoire iny. Rapitso amin'ny valo izany ny fotoana aty amin'ny TV Plus izay fotoana antsika izay dia eto izany a dia antsoina daholo ireo izay tafakatra tamin'ilay éliminatoire directa eo aloha izany a amin'ny valo maraina io a amin'ny valo maraina ny fotoana dia mba samy tonga ara-potoana satria misy toromarika homena tsy toromarika vava ataontsika ilay briefing ohatra ny mahazatra izany ilay izy fa tena hoentina mihitsy ny hoentina izany ilay mpifaninana hoe entonareo a dia manao an'izao a manao an'izao satria tele moa izany ilay resaka télé-réalité ilay izy a concours alefa amin'ny tele a dia atory meloha izany mpifaninana hoe ohatra izao izay ny izay ny fahatongavana amin'ny valo aorianan'izay a tonga dia misy ny combat na ny ady bras de fer zany a dia eto izany dia efa ampilazaina ireo mpifaninanareo a mety tsy ohatrany tamin'ny éliminatoire ilay izy hoe indray mandeha dia ao fa mety misy ny repêchage mety misy étape maromaro izany atao amin'ilay rapitso ka noho izany a ny tsarantsika mivonona amin'ny sakafo a amin'ny arorana amin'ny resaka hoe rano ihany koa eny antsika moa izany atefa mizara rano ihany fa tsara izany mivonona ho an'ilay mpanotrona satria misy mpanotrona hoentin'zareo a dia tsara mba efa mivonona amin'izany rehetrarehetra izany ny mpanotrona dia miomankomana ihany koa amin'ny fodiana izany satria dia mety ho lavalava ilay rapitso. Isaorana be dia be moa izany Israel nitondra izay fanazavana izay ho antsika ny tokantrano ampafantarina fa hoaranao a aorian'izao fotoana fampalamam-po amin'ny teny malagasy izao a no toy n'izay fifanitsanana amin'ny bras de fer eto amin'ny TV Plus Madagasikara anatin'ny fantarana over the top izay fa ho toisantsika ihany ny vaovao avy any ivelany kosa izay indray dia olona roa amby efapolo no namony ainy vokatry ny fifantonana teo amin'ny fiarabe mpitaratra olona sy ny fiarabe iray tao frantsa efatra kosa naratra mafy nitondra ny teny fampinoana manoloana ilozio moa ny filoham-pirenena frantsay androany fanadidiana amin'ny sarin'ny France 24.
serait total s'il n'y avait pas eu un terrible accident en France dans ces dernières heures qui a provoqué la mort aujourd'hui d'une quarantaine de personnes. Nous attendons d'avoir plus d'informations. Le gouvernement français est totalement mobilisé sur cette tragédie et je demande vraiment que l'on comprenne combien, malgré l'accueil, l'amitié qui nous est prodiguée, nous sommes plongés dans la tristesse à cause de ce drame. Dizain kuna itu mamar nani fton efam balafot am niya ti al nai tish mami fton amansik wam ni manara kain rai filumatubu.